Zay mahatonga anazy za io miandry ondry aman'osy. Mivadia ondry rahalahy, mivadia ondry ranabavy, fa aza mipetraka eo amin'ny toeran'ny osy ianao. Fa zao nge efa mahafantatra sahady ianao hoe ankavia nge za amin'ny fotoana io e. Zany mahatonga ny amen anao tsy tafakatra tsara io. Satria ianao ankavia, olona ho ankavia ve ka anao amen mafy. Miovà ondry ianao rahalahy, ranabavy malala. Esory le tandroka na bengy iny. Amin'ny maha dada anao teny mahitsy mazava aminao aho zany. Mankasitraka anaka. Rahalahy sy anabavy, rahalahy mitetitety ranabavy anaty fiangonana. Rahalahy mite anabavy mitetitety rahalahy anaty fiangonana. Andramanao jiaby izay azoazonao. Ny hira hoe hitety ny lanitra, zany no mba hiran'ny olona. Fitaratra mangano anay ianao, hitety ranabavy, hitety rahalahy. Ho tetezinao daholo io. Dia hieritreritra mariage amin'izao ny indray andro rehefa azon'ny hafa-ponao. Non, vita eo ny momba anao. Aleo ho hendry amin'izay, aleo ho matotra amin'izay. Fa ny olona masina no miditra ny lanitra. Ny olona masina, ny olona masina, ny olona masina no miditra ny lanitra. Satria masina ny lanitra. Tsy mba hiditra any mihitsy izay tsy masina. Izay no idirantsika amin'ity fanokana tena, manokan-tena ho an'Andriamanitra, misaraka amin'ny fanao an'izao tontolo izao. Miray amin'i Jesosy. Ataovy en règle ny fiainanao. Za nge dada te hanaova le le vadiko iny tsy mety mihitsy e. Tsy mety. Fa ianao mety amin'izay ilany ianao rehetra. Tsy maintsy alohanao ny vidiny raha te handova fiainana mandrakizay ianao. Payer-nao ny prix raha te hiditra ny lanitra ianao. Fa tsy baraibaraina ny lanitra hozy ilay hira iny zay. Tery sady ety ny lalana mankany. Tsy ny peratra eny amin'ny tananao eny manambara fa vita mariage. Ty zao tsisy fa nenay vita 6 mars 2009 ny mariage nay. Fa za fotsiny nena 20 de tsy omby tsony ny peratra de nalana tato. Mazava tsara zany. Sao de hay pasitera tsisy peratra ianao fa zay vita mariage. Misy ny anareo dimy ny peratra eo fa ianao tsy vita. Azafady. Azafady tompoko. Tena azafady. Tsy hoe teny sendra nanendeny fa iny mihitsy no izy iny. Fona aminao ary anabavy, fona aminao ary rahalahy. Za tsy miteny hoe tsy ahy io fa izy ity efa izy mihitsy ange izy ity raha lazaina bavy e. Teneno ny namanao tena tiako dada io e, tena tiako dada io. Ary ianao hoe mba ahoana ahoana fa za tena tiako izy io. Misaotra. Alliance, alliance. Hitanao? Vao niverina tao an-trano ilay zanaka adala. Inona no natao anazy? Nesorina ilay akanjony dia nomena akanjo vaovao, nasiana peratra ny tanany. Iny peratra iny atao hoe alliance, fanekena fa anah indray ianao manomboka eto. An'iza amin'izay ianao amin'ireo peratra dimy ireo? Haingo tanana, ah ok haingo tanana. Fa ankoatrin'iny haingo iny, aleo mba hisy olona ray hametaka eo dia anazy ianao. Sa nifankahita tamin'ilay Rose Rouge ihany dia enenah ianao nefa tsisy nenina. Asio fanjakana. Dia asio mpanompon'Andriamanitra amin'izay manamasina. Teneno ny namanao aoka ho masina ianao. Satria masina Jehovah Andriamanitrareo. Andao mba hitehaka ho an'io Jesosy Kristy io tsika. Ny olona masina no miditra ny lanitra. Manamasy tena, rahalahy manamasy tena, ranabavy manamasy ny tena. Mety ho izany hoe dada zay fa rangahy sy rafotsy ity dia mbola inona koa e. Zay ve ho azy andraiky zanga no mangataka an'izany. Tsy izaho no mitaky an'izany fa ataovy en règle hoy Jesosy. Ataovy alamino tsara. Alamino tsara, alamino. Afaka atao tsara ny mandeha mandeha amin'ny commune. Raha manahirana mankany ato amin'ny hôtel de ville, ndana mandeha Belobaka any fa ny tsotsotra. Tsotsotra kely ny any, malaky kely ny any. Ataovy any avy any nareo dia tenena aminay koa dia ataontsika eto. Raha ohatra ka tsisy olona. Ny tato efa nisy fisoratana nandeha tongotra nandeha tamin'ny hôtel de ville. Tsaramaso sy paty ny laokan'zareo tany an-trano tany. Satria tsisy fahafahana. Fa zava-dehibe ny fisoratana. Hisaraka moa nareo any aoriana any, nenao any ray zany. Fa ataovy en règle dia aza misaraka. Asiana tehaka mafy ho an'i Jesosy. Le izy koa indraindray mitehaka tsy fidiny mihitsy koa nge fa tena. Sady misy zavatra manko tsy mahafinaritra mihitsy ny mandre azy, tena fantatro ange le izy e. Misy zavatra tsy mahafinaritra na ny lohanao zay tsy hitanao zay anaovanao azy ny anay. Kanefa ry lazaina bavy a, tian'i Jesosy sy kasainao a. Tian'i Jesosy sy kasainao. Ohatry ny olona hiteraka io, raha satrinao ange ka olona ianao bevoka iny dia mipoitra ho azy eo ny zanakao e. Kanefa misy zavatra tsy maintsy aretanao ho eo ambony fandrian'ny hopitaly ianao a, dia tena eo ianao ny hanao azy. Misy zavatra tsy azonao ialana fa tsy maintsy iainana. Dia tahaka izany ity fahamarinana ity. Fampitiavana be no iresahako an'izany. Hamasino ny fiainanao rahalahy malala. Hamasino ny fiainanao ranabavy malala. Amen. Mety misy tanora ao hifanambady nareo fa mbola tsy mpivady. Nefa efa manao ny fanaon'ny mpivady. Ho aiza ianao? Hamasino ny tenanao. Ny Tompo mahita ery. Aza mieritreritra mihitsy hoe akaikikaiky ho faty aho vao hanamasin-tena. Hozy ny Tompo hoe, fanamafisan-tena akaiky maty ity. Fanamasinan-tena akaiky maty ity. Fa tsy fitiavana anà. Fa mariage hoa io, ny olona tia azo nampakarina. Allô. Zay vao valable amizay le hoe noana dia nomenareo hanina. Mangetaheta dia nampisotronareo rano. Zay mahatonga anay manisy soa olona satria natiora ny olona ho any amin'ny fanjakan'Andriamanitra tsinona le izy. Sy rahalahy anankiray tsy mpivavaka ato akory fa nifankazatra taminay any am-ponja any. Hitanay tamin'ny Facebook izy fa Voasambotry ny gendarme ary lazain'ny mpanao gazety fa any am-ponja no misy azy. Olona nifankazatra taminay, efa nanao ny service-nay amin'izay zavatra mba ilanay fifanampiana. Niantso ny tao amin'ny lehiben'ny fonja, izaho mba andeha mangy ao fa misy olona izay mba tiako vangiana ao. De tongava pasitera ozy de rehefa eo ambavahady ianao zao mitenena zavatra ohatran'izao de ampidirany zareo tonga tany. Rehefa tonga tany de nomeko ny anaran'le olona de napoitra avy any. Taitra izy, Pasteur Isidore mivady. Ianareo ny mpanompon'Andriamanitra namangy voalohany tato izy. Tsy mpivavaka ato fa manana an'i Jesosy izy. Nanome azy izay vola aman'aliny vitsivitsy izay kely mba nanananay. Ny tenenako an'izany aminao tsy za mila sitraka aminao fa mampianatra zavatra eto izao. Tantarainy tamiko ny nahatonga anazy tao. Dia nivavaka ho azy izay dia lasa izay nandeha. Tany an-trano maizina dia novangianareo. Iza no nalehanay tany? Iza no nalehanay tany? Jesosy no nalehanay. Fiainanay nge tsy voatery fantatra anareo raha lazaina vavy. Zany zavatra ataonay amin'ny mangingina. Marary aho dia nitsabonareo, tsy nanan-kitafy aho dia nitafianareo. Alamino ny fiainanao, ataovy ny sitrapon'Andriamanitra fa ho any amin'ny fiainana mandrakizay tsika. Any amin'ilay lanitra feno voninahitra hiaraka amin'i Jesosy mandrakizay. Za mino fa tao anatin'izay hafatra fohy izay satria tsy lava ny toriteniko. Manana finiavana be mihitsy ianao hanamboatra ny lalanao, hanamboatra ny dianao. Aza adino fa voatany olona masina, voatany olona madio. Voatahy ny olona matahotra an'Andriamanitra. Joba lehilahy natahotra an'Andriamanitra sady nifady ny ratsy, fa jereo nitahian'Andriamanitra azy. Dia ho hitanao nitahiana anao ihany koa amin'ny fahadiovanao sy amin'ny fahamasinanao. Ho ambinin'Andriamanitra amin'ny zavatra ataon'ny tananao ianao. Ary dia ho mpamatsy an'ity fanjakan'Andriamanitra ity ianao. Satria tsy ny vola intsony ny faratampony eo amin'ny fiainanao fa Jesosy. Ka raha zavatra mahakasika an'i Jesosy sy ny fanjakan'Andriamanitra, vonona ianao hamotsitra an'izay anananao, hampandrosoana ny asan'Andriamanitra. Dia ho tahiana amin'izany ianao. Jereo amin'ny tongotrao fa tapitra ny hafatra sy ny toriteny. Dia mba mitodia amin'ny namanao dia lazao hoe tian'i Jesosy ianao hoe. Anontanio izy, tsy tezitra ve ianao e? Alléluia. Na sarotra aza ny lalana mankany mankany an-danitra any, tsy hahasakana ahy tsy ho any. Misaotra Jesosy tamin'izany teny androany izany, tamin'izany hafatra androany izany. Tsy tonga hitsara ianao fa tonga hamonjy, kanefa nolazainao fa hisy ny fitsarana indray andro, dia mba ho afaka ny olom-boavonjy. Amen. Amboaro ny fiainanao. Izay hanantona alitara afaka manantona, izay handohalika afaka mandohalika. Manan-javatra ho lazaina amin'i Jesosy ve ianao? Ny lalana mankany. Mankany an-danitra. Mankany an-danitra ny na fisedrana tsy maintsy ho lalovako. Tsy hahasakana tsy ho any. Tsy hahasakana tsy ho any na sarotra aza. Amen. Ny lalana mankany. Mankany an-danitra any. Mankany an-danitra any na fisedrana. Tsy maintsy ho lalovako. Tsy maintsy ho lalovako. Amen. Tsy hahasakana tsy ho any izao andro sofa. Na inona manoloana. Inona manoloana. Tompo tsy hemotra aho. Tompo tsy hemotra aho. Hanaraka anao. Tano mafy aho Tompo. Tehirizo ho anao. Mandrakizay. Mandrakizay. Azony ny fiainako. Azony ny fiainako. Raiso ny fiainako. Raiso ny fiainako. Ho anao, ho anao irery aho, Tompo. Oh Jesosy. Tonga indray ny antso. Tonga indray ny fiantsoana androany ho amin'ny fahamasinana. Ny lalana ma. Afaka mivavaka ianao, tsy voatery mira ianao raha manana vavaka mahatery ianao. Vita ny toriteniko, tafita ny hafatro avy amin'Andriamanitra. Tsy maintsy ho lalovako. Tsy maintsy ho lalovako. Tsy hahasakana tsy ho any na sarotra aza. Ny lalana mankany. Ny lalana mankany. Mankany an-danitra. Mankany an-danitra. Na fisedrana tsy maintsy ho lalovako. Na fisedrana. Alléluia. Tsy maintsy ho lalovako. Tsy hahasakana tsy ho any. Sakana tsy ho Izaho handroso foana. Izaho handroso foana. N'inona manoloana. N'inona manoloana. Tompo tsy hihemotra aho hanaraka anao aho. Haleloia. Hanaraka anao. Tano mafy aho Tompo. Tehirizo aho anao. Tehirizo. Iza ny tanora hanamaso tena? Iza ny tanora hanamaso tena? Hanamaso tena ambara-pidirana any amin'ny fanambadiana, ambara-pidirana any amin'ny tokantrano. Iza ny tanora hanamaso tena? Hanokan-tena ho an'ny Tompo.